tontolon'ny tantarana. Famadihana amin'ny sasakalina. Tantara indray miseho misoratany kalomba. Ovelomin'ny Saoly Rakotonanahary, Fifi Nanja. Miaraka amin'ny Ralala sy Christophe Rabearmanana. Mandray feo sy mandrindra ra teknika Iaro. Manatontosa Nanja Razafindrakoto. Rasetra mba manahoana ihany le fiara-pitatitr'entana antsika namboarina iny e. Amin'ny herinandro indro Juliette vita. Efa niantso tamin'ny finday teo ilay mpamily tamin'ny atoandro. Rehefa nandinika Rasetra tena misy zavatra hafahafa mihitsy manimba ny fiarantsika iny. Aiza ve ka ho simba ho azy eo fotsiny sady voakendro mihitsy le mpanangom-bokatra. Dia inona indray izao no tianao lazaina amin'izany? Sa ve dia mbola azavaina be. Matoa fiara lehibe iny ny mikatso misy antony ao izay sady mpampidy-bolantsika mihitsy. Ka misy manisy ratsy indray zany sika raha nevitra ao. Mazava ho azy Rasetra, tsy zavatra tongatonga ho azy zany. Raha nevitro tokony anatona ny Ramadapitay sika. Ary Juliette Inona? ody ratsy angeno laloviny ny Ramatora Mahadiny. Na ody ratsy na tsara efa nahavitra antsika hatrizay izy aloha. Ary tsarovy Rasetra fa avy amin'iny nahazoantsika an'izao arena rehetra izao. Moramora kely ny vavanao Juliette Neverinao fa maty ato an-tsaiko angany zanako voateraka nataonao sorona. Io indray ianao sy nieritreritra ny lasa. Loza toy ny loza rehetra re iny e. Ary moramora ianao so misy maheno eo izany ka ho afa-baraka eto. Ary mbola veriko aminao ihany fa ny fitiavanao arena ny tsy nanananao zanaka mandraka kehitriny e. Rasetra, azala-tsaina amin'ny eloka vitako marina fa azoko daholo ny arena izay nodediaviko nefa izao voatsapako iny zanaka amin'ny voalokarena. Tsy nihevitra hoe tsisy nitsony ny ateraka. Marenina eo ianao e. Eo vao mody manitsy kelikeo. Na ny biby ary manatsaina kokoa raha mihoatra anao Andray, raha fantatro meloa zava-misy tamin'ireny efa nitoriako sy nanaparako ny foko ianao. Okare. Fitaka monina mandriana roa sy le mpamosaviny ahy hoe ho tsaboina. Rehefa tamin'iny asana efa voampanafodiko. Okare izay Rasetra. Raha niraraka ny tany iny ka tsy afaka verina tsony. Sady efa eo koa ange very zanatra lahinao e. Toy ny zanantsika izy ary mipetraka ato amintsika mihitsy. Marina fa eo vero toy zanantsika. Nefa amiko hafa ihany zany nateraka izany, hafa izany raha matotia. Rasetra, efa nitady eny isika efa tsy nisy e. Ary efa natao daholo izao fitsabolana rehetra izao nefa no ny avy amin'izany natonga izany tsy ny fitiavan-tenanao. Kapok'Andriamanitra izany raha tianao fantatra. Asa misafoka be toy ianao Rasetra. Efa mifona sy mifampiresaka taminao any ahy. Tsy ny fifonana na ny fifampiresahana akory ny mampiverina ny zanako izay mivononao sy Ramadapamisavy. Azonao zany tsy mba ny sainao kely akory ny hoe ny zanaka ny voalokarena. Averiko aminao foana izany. Raha misy zaza eo manaraka ho azy ny arena. Ny tsy manana ary mitady nefa ianao nanana indray no vonoina. Tsy vanina. Mba voy Vero, fa misy inona? Azafady ry dato Setra, tsy
Izany fa ohatra naina ny antonontomany dia taitra fa misy inona. Tsy izany rerivery fa nisy resaka amin'ny famaliana kely izay dia nalahilisoko ny tomany Fa izy zao raha setra ampandrosoa e aiza no ambaravaranao fotsiny. Mandrosoa ianao very azafady fa tovary resaka teotsika menaka. Azafady ry nenito Juliette fa manelingela amin'ny alina naina ny tomany amantsy dia taitra. Izany ve kiry vero? Ie. Misaotra ny fitiavana retsy tsy nanina akory fa nisy resaka mampalahelo azay dia naneho fihetseham-po koa. Vero tsy hoe mandroaka anao akory sanatria fifa alina ny andro ianao mbola hianatra raha-pitsoka aleo anao mamonjy ny efitranonao amin'izay Marina tokoa ky izany ry vero sady efa nazava tsara taminao no nampanahanao. Aleo aterika ny ambaravarana izy raha setra. Dia misahirana koa nenito Juliette ka tafandrimandra ry ianao ry datoa. Toraka izany koa ianao anaka raha-pitso indray Vero avindry aty manomboka masinandro andrany tsy ilaiko tsony idikiditra ny efitranoko le vendram-bavy ity mazava. Koy mararanga izany ry nenito Juliette fa zatsongona toy izany moramora tena sao eny rasetra eo tsy ilaiko tsony tena merina zany misosososy tsy malala fomba ohatrany zanak'aliko ity. Fa maninona nataonao toy izao ry nenito Juliette mandeha ny tena miditra ny efitrano tena fa tsy mitomany valala eo tsisy maty akory eo any atokotany any ry itomany valala ary tandremy sao mianan-kendro mandazany amin'ny rasetrany fa dia mifaty tena ny resinato ary toela be anao tany Juliette ka mbola mifampiresaka tao nareo mianaka. Tsy lahitra mihitsy izy iny rasetra mianty izany raha zaza sahirana mihitsy aho vao tafasaraka teo izay mianaka. Juliette tsika ngeno ataony tondray aman-dreny mazava be izy raha iantanitsika. Izay tokoa angaha ary aleo atory amin'izay ve efa alina ity ny andro maso kokoa izany efa reraka mafy. Fivorim-pianakaviana milahady sady fiarabana nytaona vaovao amin'ny mpianakavy ange io Orsolo ahoana efa niteny taminao angia hoe mampianatra sekoly lahady ka mbola tsy hoe hisy olonan'olo ihany sa tsy dia sekoly alahady very nivony tsy amonjenao fivorim-pianakaviana goavana be io sao ary avy mivavaka dia anatona ny tompona andraikitra dia tonga dia mandeha eny sao any mba zay ahainy tokony ho teneninao fa vadiko any resaka mba tamana ihany ve ho ny vero eny amin'ny rasitra eny fa nahoana moa izy ny tsy tamana aminao ka tsy hitako izay mahahory azy eniko sakafo mihinana an'izay lany fitaovam-pianarana raitra dia raitra ka mitady inona indray izany ve dia tsy hatamana azy aminao ka tsy voatery izany ry nivo no hatamana i Juliette vadin-drasehitra iny ange ka misy toetra ihany eny marina aloha fa misy toetra mihitsy raha i Juliette nefa rasetra raha lahinao ve dia hijery fotsiny raha misy izany ia ihany indrony fa na izany na tsy izany ifampiresaka amin'ny vero ihany aloha sao dia miafy be fotsiny ihany izay mihitsy marina fa miantoka ny fianarana sy ny mombamomba azy izy ireo fa tena tsy mety kosa aloha raha misy toetra tsy mendrika taony jereo tamin'ny vavan'ny Juliette tamin'le tany iny ko fa hony tokoa ary solo nanahoana ny anjara tantsika tamin'ireny efa mifampiresaka zasy rasetraka efa milamina ny amin'iny ay kosa andalo eny raha mipitso dia ifampiresaka aminy sady hanamafy an'le fivoriana milahady kely ny fonoko hoe andeha hamonjy fivorim-pianakaviana izany ireny
efa manava tena mihitsy angereo ry solo e zao arena zao foana isak'izay miteny eny ekeko izany fa tamin'ny fahavelon'ny dady izy ny nanao an'izany zao efa tsy eo ntsony dada ka mitsangana amin'izay alefa ho teneniko mafy mihitsy rehefa tonga eny raha setra mihitsy tenenina fa ohatran'ireny lehilahy tsisy azon-damosiny ireny raha setra nge mandefa i Juliette mihitsy no manimba ny lohany eny e raha ny tena marina tokony andeha foana mihitsy raha setra na misy inona aza aza manahy ianao fa horeseko lahatra tsara ireo e na i Juliette miseho mafy loha iny aza dia resa ho any koa mahakasika an'ilay anjara tanintsika so variana mandresy lahatra eo fotsiny dia adino indray no miteny an'izay aza manahy ianao fa iny mihitsy no anokafako ny resaka sa ahoana ho ianao matoky anao any amin'izay ary le fisotroana mba asio fetrany rehefa any nomboka indray ianao ry nivo tavozaniko tsisy resaka toaka mihitsy teo karakara ny sakafo dia mihinana fefa mivoana indray ny resaka ao nanahoana le taratasy mikiasika ny vola tamin'ny vokatra herinandro iny raha setra efa nambarako taminao tamin'ny etoandro daholo le izy ka inona indray ianao a rehefa mahazo an'io tokatokanao io dia manahirana mihitsy rehefa nytaniny ianao dia valy tena menina fa tsy mitsikeran'ny toka laniko mazava io varinao any dia matory amin'izay fa tsy mimomoniny ao tsy nanahy aleo atory fotsiny amin'izao mba tsy mifamanitra izany ry dadatora setra siriny ny to Juliette mafy ihany mipetraka aman'olona ka izany hoe tsy maintsy miaritra indrindry verikely fa sahirany dada siny de tony sokatra hoazy ny varavarakely andro tia misasakarana tsy hitiko ve sanatria aleo nakatony ary masaka kotylatorsa misy olany sambikina ny fifo teo aleo diny ty varavarakely tika ary aleo amin'izay atory efa tena manalay be izany masiko sarary mba tsy mifamandry ery dadatora setra sirinento ny androko ty mangina be rato aza manantonao a ianao fonjeo
Ary mbola tsy mivovevero efa olany ry sakafo mbola tsy tonga ihany izy. mety mbola varianao amin'ny efitranony ao re izy ho avy eo foana izy. Ka tsy fanao very ange izao isan'andro izy to miaraka amin'ny sakafo amintsika foanako. Androany tsy mipotra. Efa nandondona tao amin'ny efitranony tao any fa mbola tsy mivoainy. So maninonao ary izy sanatria ianao tsy miraika mihitsy ry Juliette. Ka nao inona ary aminao? Ny efitranony nihidy be sa tianao pioky ny varavarana? Feperikely ny vavanao Juliette fa mbola tsy mivazavazanao fa ny taniana tsotra ny napetrako taminao teo aizy vero. Leo an'ity sermona anao ty arasetra latsaka ambany no mpiasanao eny fa na dia ny mpiasa raha tsy tokony atao an'izany. Rehefa tsy andeha hijery azy fotsiny ianao dia aleo zany andeha ho any. Zavatra kely zany ny ianao tsy vita nefa rehefa mahazo irakolo-kafa mahavita mandeha hatranina lakely mipingapingery. Tay zany hitananao anao an'izany? Tsy jambany akory ka hoe tsy mahita anao sy ny rahavavinao any. Indrindra moa inona manao iny? Ianao zany dia tokony tsy hetsika eto manahirana be ianao. Tsy tiako ry Juliette dia ianao malaina rehefa zany maniraka. Aleo hijery avery sao distory eo ka taraka mianatra. Vero efa maraina ngeny andro mifoaza amin'izay so tara ny fianarany Vero mifoaza ho ahy ianao mbola hianatra nge miandranao ampisakafoana izay. Fa inona aloha nahataraiky be ny zanako vavy tao raha setra eto efa tsy mahatombona. Samba fietsaram-bela ty andro ny toy eto anatrehany tata-to. Manontany anao nge Juliette ry Vero tovariana be ianao fa misy inona ambarao raha manana olana ianao dia raha mizara toy ny zanaka sy ray aman-dreny inkitsika ato ary afaka mifampiresaka tsara. Marina mihitsy zany sady amin'izao fotoana izao angeka to lasa mahamenatra miresaka amin'ny ray aman-dreny indrindra moa ka resaka olon-dehibe toy ny fitiavana sy ny tontolony. Tsisy tsony amin'izao nefa ilaina ane zany. Tata-to aloha mety ny zavatra hitako maly tsy Juliette moa na ilazana n'izany ary mifankahalany ihany dia ao an-tsainy. Raha manahirana anao ary dia aleo ianao Juliette miresaka fa tsy maninona dia ataovy ny sakafo fa mandeha ny ore. Odinareo raha setra. Solo manahoana ianao mandrosoa Manao ny Juliette manao nataolo nareo aty. salama tsara ka nareo any manahoana mandrosoa. Ay misaotra tena mangatsiitsika ery aty aminareo izany ko ary mbola tsy tonga ngara setra sy Vero.
izay ene ny mahavoa anareo tambany vohatra tony ny tsy eo ihany ny tadiavina sa manahy ianao hoe tsy tolorako kafe sy mofo raha tsy eo reny zany mba vavanao ry Juliette Maninona? fangara tambany vohatra toanay dia tsy maintsy mitakarina hanina ty aminao bavazivazy re zany ry solo a ary aleo akan'le kafe sy mofonao fa efa eto ihany hikarakara aoko izao ry Juliette tsy dia izany loatra no andehanako aty solo a vetivety kely anie dia vitako izany ny fatanay anie ka mandeha amin'ny herinaratra aty mpamataranandro kely dia vonona soary ianao mihevitra toy ny any aminareo ka hoe mbola andrehatra kitay midonaka be manepitra vao mahafana rano zany mba vavan'ny Juliette tena manambahany olona tsy laitra mihitsy ka raha tsy vadiny rahalahako ty teny efa nahazo vava ratsy tamiko ny fihavanana nefa mila tandrovona ihany ka leo manindro fomba ary tovariana be ty solo fa nisy inony efa izany tonga amin'ny fiary izany koa raha setra avelako kely eo aloha ianao fa andeha mo azy sady sao mamindra amin'ny fiasan-tsaina ohatray tony voakantsena aty tokotany ianao Juliette fa misy inona fa ngatsy manana azo itsena ny vadiko fa nytaniana tsy tokony hipetraka izany tsy izany fa tsy fanaonao mantsy zao ka gagako ary izy olona tazako ohatrany io ty fatina solo rahalahinao io tsy takarina indray ny aleo any aty izao mazava amiko an'izay ny antony voanao itsena dia anasoketa sy vazavazana mba hialan'ny rahalahyko ao izany mihitsy fantatro matsy ianao fa tsy maintsy matikena maso amin'io ka dia tsoroko mazava eto tandremy mandany lany vola amin'ny olona tsisy dika eny ohatran'io mangina kely ny vavanao ry Juliette fa so voafetako eo rahalahako foana io na mahantra sy mahavomavo araky ny filazanao azy ary manome fanafitohinana mihitsy na mijery azy ka fa ianao ty moa mba tonga lafatra be toy inona tsy feranao amin'izay tiako sika sy ianao ny famaly eo raha misy zavatra tsy mifanaraka ny saiko eo zay ataonao tsy raharahako ary mikisany ianao hidirako any an-trano lesy ny vaovao any ao nataolo ny fianakaviana rehetra any raha sitra ohatran'ny hoe lavitra be izany lesy ny filazany laza zany ka soavy masoandro sy ambomanarina ve lesy dia lavitra lalana vita ditongotra ary tanàna mifankatazana raha teo indrindrindrindra ianareo koa nge manana fiara tsy zany lesy risolo fa ny asa mandrarano antony tsy ahafahana mandalo any mihitsy eny tsy mandahany izany ange fa na dia ny mandalo kely eo an-tanàna raha ve dia tsy ho vitany lahy sa rehefa manana ny maizy azy dia manary havana manindrona be kosa zany teniny lahy zany raha lahako foana lahy ary fianakaviako foana ireo na dia tsy otsony ary dadasineny fa zamanahy lahy fa miresaka dadasineny zany antoko hoe lahy amin'ny lahajao ny fivoriam-bentsika mpianakavy sady fiarabanany taona vaovao mila ny lahy tonga satria isika sy lahariry any sisa no any akangasisana anamborana avy amin'ny dadasineny aleo ary aloha iantso kely any Juliette andaminana an'izany fandaram-potoana izany Juliette mankandasa kely aty aloha ianao isinona indray lansady ny ena natao tsaka sa mila tolorana vary koa ny vahininao tsy sanatria akory vao nahita ena ary Juliette
ny vadinao no miantso anao. Tsy ireo velively akory ny andehanako aty. Ataovy tsara ho andohanao zany. Mipetra aloha ianao Juliette, resaka fa mihitsy ty e. Inona? Fivoriam-pianakaviana ho ny amin'ny lahady zao ka ahoana ny fandaharam-potoana tsy? Zao fivoriana tsisy fotony rehetra zao koa dia isanao saina. Zany fa tsy atsika. Kombony kely mivavanao Juliette. Olona tsisy dikany ve ny aminonao satra? Ampy anao tsara zay ry Juliette ratsy saina. Lasa tena avoakany ry solo tsy faniny ty. Efa sady mitakaro ny tono mbola mitondra ody ratsy anakorontanana ihany. Lasa tena mandeha any. Lasa avoakany. Tsy izavy ny tokony androakanao ry Juliette. Fantaro fa misy ampahataniko ty hitsahako ty fa tsy anao rery akory. Oka lesy zay solo a. Aleo fa sika sela ihany no miresaka an'iny. Eny misaotra ny fandraisana lesy rasetra. Ny vady laty no olonako. Ary aleo andesao rombotra eo ka mamono toy izy. Mandehana mihitsy tena mandeha any fa manamaimbotra ny eto fotsiny. Misaotra e. Sendra n'izay vady adaly laty rasetra ka ielana fotsiny. Tsy ho amiko tokoa ny toerana fa ratsy zany efa elo io nangoro ny entana. Aleo fa terika ny ambavady aloha lahy. Ary rehefa samy tony tsara iny nareo Juliette dia ampiavanina. Ive ny ampiavanina amiko. Aleoko miavana amin'ny alika ary ty a. Tonga amin'ilay fitenenana tokoa laty rasetra hoe mitahiry vady may vava toy ny miompy varatra amin'ny trano a. Mahakasika ny vola amin'ny ampahatany tenisany indray a. Tsy volana alika akory ny volako ampianarina ny very zanaky tenisany. Mazava. Tsy mifanaraka amin'izany kosa rasetra. Marina e. Nareo ny nakazy ary tenerana tsara tamin'iny. Tsy nisy antoka na fifanarahana manokana. Andao lesy ho zany no miresaka amin'lahy ho aho. Ary aza mitabataba-tso fahalaniko io. Ka mandreraka e. Fifamaliana be ohatr' izany ny tana ry solo e. Tena mba ratsy saina koa ilay Juliette iny ka. Marina e. Efa mba niezaka ny nandefitra ihany ary ny fa tafahoatra loatra ny vavany a. Dia ahoana ozy rasetra tamin'izany? Tsy nanampy anao akory fa izy na nitenin'ny vadiny asa? Inona moa no ataony eo e? Ny mampangina fotsiny mba nataony. Vava vy iny ve olaitra ampanginina ry solo a? Averiko ihany le fitenenana manao hoe sendra vady mahivava ka mitahiry varatra trano. Tena tsy andahtsahana aloha e. Aiza aveko, ianao vao manambana hiteny ny vavany efa miantsa nantsana ohatran'ireny inon'ireny. Raha azoko tsara zany solo dia tsy nitenen'ilay vola amin'ny ampahatany kambanana ianao a. Tena niteny mihitsy ary nivo a. Vava benina valiny ka tsy nahita natao a. Raha zany ry solo tena alehako eny iny a. Volako nalaiko fa tsy mangatakamo ntsika akory. Moramora aloha ianao. Ka mandreraka ka. Moramora ianao, tsy ny fono mibaiko fa ny saina. Ary mandiny vao manao zavatra sao anao tao foana. Zao no teneniko anao ry solo a. Maninona? Mahevavy iny ikeko zany. Fa mahevava lavitra no izy raha ilainy zany dia hita tsara mihitsy izy. Nivo a ento ampisainana daholo a aminao ny zavatra atao. Mitandrema ihany so anaparan'ny fananany eo ka ho loza. Eny marina ihany aloha izany teninao izany e. Fa raha tsy toerina ngeno raha tsy fanahy dia manjaka e. Eny e. Ekeko tokoa izany fa ataovy an-tsaina foana no hoe ny marina tsy mba maty e. Ary misy farany daholo ny zavatra rehetra.
Juliette vita ve ny zavatra ataonao hoe mba tsindritsindro kely aloha ny lamosoka tena reraka be azy zany. Aleo ary alohany ity varavarakely ty dia tany ohatry desaka adiniko koa nge Juliette. mbola misy inony aza ambarambara mivero reny fifamaliana tamin'ny soloan'ny Kyoto andro reny a. fa za ty ve zazakely aminao raha sitrany andeha hitantary zany aminy a anambotamby azy ary no ataoko. Misy mandondony zany Juliette mba voakely aloha mino aho fa hivero zany. mandrosoa kely vero a ngandry mbola tsy matory. Zany ry neny to fa niantso aho tamin'ny finday dadato setra tamin'ny ariva teo dia mbola namarana ny lesina ka zao vao malalaka. Mipetrapetra ianao vero a. Tsy zany fa hiteny anao aho hoe misy fivorim-pianakaviany tsika lahady zao. Tsy afaka nefa izay vady amin'io a ka hiteny aminao hoe enao no ataonay ho solitena any e. Sady efa lehibe ihany koa tsindry ity e. Masolitenanay tsara sady zanaka ato an-trano. Raha ny tiako any ery vero dia mba etsinao mamahy ary toraka izany koa raha setra atsondry hoe dada sa ahoana raha setra. Marina mihitsy zany ka raha toka mety aminao dia izay atao nefa tsy maniry akory izay fa izay mahafatana anao atao ka. Ao fa ezaka e ary misaotra anareo mivady aloha na nome fahafahana iantsoko an'izany ary mankasitraka ny amin'ny zavatra rehetra hatramin'izay sa ahoana ry dada. Misaotra ry vero a sambatra ery atsoinao hoe dada faly satria zany tsy nisy teo amin'ny fiainako. Faraparano ihany ny resaka raha setra fa ny andro anefa mandroso alina e. Eny ary ianao zany mamonjy ilay fivoriana dia farokely solo sy ireo fianakaviana hoe tena tsy afaka mihitsy no hery zareo. Andao ke terika tsy ambaravarany ria ny resaka raha setra tsy ho tapitra na dia araina eo aza ny andro. Tafandrimandry ary aloha dada to e. Toraka izany koa ianao anaka mirary alina mamy. Tena ty kay tsy famiteny tena moa hoe tsy ilay konsolatsolana ny tanko tena. Kay mba marary kosa nge zany ry neny to fa aza dia tsongona mafy tahaka izany a. Dada to setra neny niantso ahy e. Ary tsy leko tena miantsoantso hoe mamy zany reny tena taiza. Marary ho aza fa aza tsongona mafy be ohatr' izany ry neny to a. Fa inona ihany zao ry Juliette a ataonao ino ny very zany e. Mba misangisangy re izay mianaka e. Iza ny ampianarana foana dia rehefa misy fotoana kely dia miresaka sy mifanany ihany toy izany izay. Ary aloha amin'izay matory fefa mangididy zany maso zany. Aloha akizako reto razana marobe manoloana reto ka. Setra hitanao ve aho tsy lavitra fa eto anoloanao ihany. Raha ny faherimako azy dia feo mitady zany nefa nke izy efa maty dia sanatria matotorany ve. Tsokangavo azy tiako ny rivotra tena rasa namofona be fofopaty inao ataoko ary ahoana ko ty razana rovitrovotra lamba itsy androko itsy aloha anatiny eny aloha tonga eto any amarina
razana marobe reto ary razaniza daholo ary reto Setra, sokafy faty manoloananao io. izany indray marina le feo eny le tompoko tsy reo le razany tireriny tsy mifatotra sy efarovotra be ny lambany ary leo sokafana ohatray marina toitady ary tsy mbola simba mitsaiky izy zany mbola iny aminy ny anitro ny akanjo netiny milefina ohatray marina toy nisy rivotra mahery nitsokakapoka ndray aleo ahitazona mity azo izy fa to mazaka zany rivotra zay fanjana le rivotra to zakany ainga lasany daholon'ireo razana rehetra zazy dana sisa meto Setra! izandray zany miatso azy zany ny feo aloha dia feo tata ihany ny vatana mangatsika ny nefa eto aminao eto to ny hiratra ny masony tata marina ary nitazony amin'ny tanany mangatsika be afa loziny lety vonjay Rasetra, manino ianao e? Miarena mihitsy aloha. Nanofo ratsy azy Juliette ary nofo tsy takatry ny saina fa amin'ny firy aloha zao e. Vao misasak'alina re zao Rasetra. Efa mifoy ihany ianao dia tantara hoe iny ny tia nofona atsemboka anao sy mampiorakoraka anao. Dia sandra setra tokory ny ivony tsy mipotratra ny fivorim-pianakaviana very no nataony solotena nefa izy no ilaina Sary mba zendana mihitsy ry solo so ihany aloha fanerahana hita sy fantatry ny rehetra ny toetram-badiny raha tsika mantsy no ny teny mety misy mihevitra hoe tsy fitiavana ka no mahagaga dia ninona tenin'ny Juliette vadin-drasetra ve dia tsy mba nitsangana mba hanohatra an'izany mihitsy izy nefa mba lehilahy mafolotohan'iny ihany iza kosa mahita ry solo raha sanatria hoe azo mpanafody izy ka manaraka an'izay lazainy Juliette vatiny a eny azo ekena aloha zany teninao zany ny olona tohan'ireny mantsy tsy menatra ny anao an'izany ary vitany mihitsy no makany amin'ny mpanao ody ratsy tia filazanao azy koa nohatrany mampome manina zao raha tenenina hoe ody gasy fa tsy ody ratsy zany ka zay teny zay mihitsy le tokony asiana fanitsiny indrindra moa fa raha mivavaka ny olona ray tsy hoe ratsy foana nge vao hoe fanafody gasy misy ny tsara ary fanafody mahasitrana tokoa fa le sainany tsy mety dia aratsiana avy hatrany le izy eny marina aloha zany tsika malagasy manana maha izy azy ihany raha fanafody sy rokandro fa toa voazahana ka hatrany dia ny vahiny ny manjaka ivo ohatrany misy fiary zany tonga ao tokotany io zany zany ve mba jereo mbaravarakely io aza fa dia ndraso tokoa e raha setra Juliette tovosolo a raha setra mivady hoery ny ivo eno a ary aninona ty ody solo mandehana voay zany ry nivo afandrosoa dia hoita eo manao anareo mivady dia mandrosoa manao ana nivo vaovao ty aminareo ampandrosoa le olona ry nivo
totazominao atokotany eo fotsiny e. ka hoana izy orosolo e ngatsy nandeha androany mba mahakaina kely le sarysetra mandreraka ihany ko nge le asanay e mitsangana lava ka tsy asa ary ve miasa ary ohatr'izao ka vo maika ve ka tsy asa moramora kely mivavanao Juliette a mbola tsy nisy nangataka taminao teo fa inona reto ataonareo reto e vo mifankahita dia mifandramatra ka ny vady lahy mihitsy ny tsy vanina ary setra raha tsy vanina atsy nanakarena be toy izao mangina ianao Juliette a tsy izany le sorosolo fa saika nytany an'le momba ny fivoriana tamin'nylady zay a dia sahanao ve raha setra ny tsy namonjy amin'ny fivorim-pianakaviana no mifatahoranao an'io vadinao io e tsisy idiran'le tavatsovaly firehetra velona ity zany tako ambony kely mivava fa ato an-tranoko ianao zao Juliette na firehetra na tsy firehetra a fa manino ny tena ny tonga dia mamely tsara ho anao zay e mipetsopetsoina ihany ny vava raha Juliette a solosonivo lava ny resaka ary mety hitoy ny fifamaliana fa zao raha mety aminareo dia aleo tazoniko ny hidipasana zay napetraka ny fianakaviana taminareo e setra raha ny tokony ho izy a dia tany amin'ny lahy tokoa izany no napetraka elahy ny zoky nefa moa tsy tonga elahy dia nomen'ireo azy zany e ka omeo azy e fantatrao fa zoko ny kafikirina any any sady olona tsisy dika mitoanao ve hitazona an'izany aza mba ataonao kely an'izany vadiko ry Juliette a mbola tsy ampy anao ilay fitaka teo fa every tena fa vita moramora iny fitaka teo iny tsy fatatena samy madame Juliette aminy aza manao teny fandrahonana eo ianao ry Juliette a efa ela ianao ny fantatray zao ry zareo a fangatahana ny ahy omenareo tazoniko ny hidipasana sa tsy fa azoninona koa ty ianao raha setra nitao manery sy manapatra be ohatr'izao a tsy hoe tsy tia nome alanty hidipasany ity ah ny fianakaviana aza hanome tsiny ah efa nifampiresaka tamin'ireo ihany ange ahy e nanaiky daholo ireo fa ny fandaminantsika ro lany oerany eny ary noho ny mahazokoko an'ny lahy no hanomezako an'ity a matoky an'ny lahy nefa sao mivadika eo ka hanala baraka amin'ny fianakaviana raha arak'izany fombarany rasetra zany angery solo zany dia efa mifampiresaka tamin'ireo fianakaviana izy ataoko angamba fa olon-dehibe ny fanaikitsika ka eo eloka eo anatrehan'Andriamanitra raha hoe izay indray no mitsipaka zao e omeko alalahy ty hidipasany ity ary matoky alalahy fa anao adidy sy hamonjy ny fivorim-pianakaviana foana lahy hanome amo ka ela fidona toy izany ary andao amin'izay sika raha setra ndefa tsisy tokony hijanonany eto tsony aho raha mainka ianao a dia tia ny fanalahidin'ny fiara dia ndraso a eto ty raha setra tena tsy vanitoetra mihitsy mivadinao iny miala tsiny raha mitenanao an'izany vao azo ny hidipasana dia lasa izy na dia nanao veloma raha tsy nataony akory marina mihitsy izany tenin'io zany raha setra raha lahako elahy ka manoro ihany aho hoe tsy vehivavy ny atao mibaiko marina fa mifanampy ao atokantrano fa rehefa tafahoatra toy ireny tsy mety kosa e misaotra anareo mivady tsy ataoko asosotra akory izany fa ataoko anatsarana no avy ary aza manany amin'ny verona ratsy fanahy Juliette fa eo foana e manampy azy afaka ny ala amin'ny be manaiky ny ramada ampitaizy eo ry solo mianakavy a mahery nono mahery raha ramada miseho azy hoenjana nefa afaka ninina eo e ary aleo ampanenona ny fifanairana amin'ny fiara fa tsy
zay ry izy mivady fa leo andeha indro misy vola ray etsy ariary ary taratasim-bola mitetina 10 etsy ariary meko anareo momba le tany aza manafa mifanampy eo foanytsika misotra le tserisetra dia mampamangy ana amin'ny vero any rasetra dia ahoana ihany ny atao amin'le akananrazany tatanao mahazava ny nytenin'ny ramadapitaizy iny mangatsika anrazana ka mila finoson-damba izany no antony noforatsinao iny Juliette amin'ny fomba sarotra nge zany na isolo ary ve ho ianao dia anaika an'izany ary tsy mbola matory dada setra sy nynto Juliette zany aleoloha atao tafandrimandry sady misokasoka raha teo koa mivaravarana fa iza zany ny tianao asitrika ny an'le fasana vaovao namboarina ny lafy atray marina fangaronao fasana ny lafy ry dada sy nynto aleo aloha ianao ny atiany aloha za tetidrasy ny nynto ka le izy angery Juliette tena manahirany fa maninona nefa raha ifampiresahana aloha zareo zao ny teneniko aminao rasetra efa nafenina ny nanaovana ny fasatsika io mitokana ka aleo tonga dia alaina tsokosoka tao amin'ny fanaovana azy ny tatanao dia vita andrekiako samba toetsainy ty ramatoty raha tsy saina dia ahoana zany no atao mahazavy zany rasetra atao toyn'le be manaiky nataony nakana an'le hidi-pasana iny ihany ianao ve mbola tsy niaiky ny herin'ny odin-dramata ihany tena manao fanafody ratsy zany eto Juliette ty ary efa nataony tamin'ireo fianakaviany izany be manaiky nalaina tany amin'izany ramadapitaizy zany iny fa na dia dadatoa ary zany mazava ho azy fifatratrany koa zao ihany ny teneniko aminao rasetra ny tenin'ny ramadapitaiza no andao arahana dia ny hoe amin'ny alina mety akana azy afaka manao toy ny famadiana rehetra sika fa andro alina fotsiny ary tsy atao amin'ny ohatran'ity volana septambra ity zany Juliette inony famadiana amin'ny sasak'alina taiza teto ambonin'ny tany nisy an'izany isika nanao an'izany ireo namako sy fianakaviako ny fanotrona amintsika efa matypaika daholo resy zany rasetra raha mahadapitaiza no mpanandro ary mitondra mifandaram-potoana rehetra amin'io hidi-pasana moa efa tia amintsika raha teo mahakasika ny mpangady fasana efa nanoman'olona zany tetidratsy ny nynto mara mpamisavy azy tsapain-tanana raha ty ramatoty Juliette inona foana sao dia mba tsy mety zany zavatra ataontsika izany rasetra mety matoa atao ary tsy mbola namitaka atsika raha mahadapitaiza mahay any io andro sisany isaina dia atao ny famadiana miavaka indrindra ary mbola tsy misy nanao dia ny famadiana amin'ny sasakalina izany sika ihany no mahavita an'izany rasetra ary afaka mirery amin'izany koa sika
mandondona fo marainy samso ny oa jereo aloha nizany izy zany e sady dodona be nge izy zany e za ko ary ngery folombagagy afa voaiko notrany e ohatr'izay marina fa to ivero fa misy inona retsy manao neny aloha e manao nzay aloha etra dia tantaraiko aminareo ny antonatongavako aty vero fa misy inona ny tonga vomaraina be to io ianao sady siampotsiampotra be ihany sanatria ve ka tantarao retsy tantarao fa miheno zay misy inona ka fikasan-dratsy ny neny to Juliette ny antongavako eto hoe mikasan'ny akan-drazany dadaperapera amin'ny fasan-drazany izy ary atao atsokosoko ny zany inona tsara hoe vero zany e amin'ny fomba ahoana ary alalana avia izy kiako fa loziny ty lazaindry e amin'ny fomba ahoana moa no anekeko an'izany e tsy raha isetra rera nge iny e hifankahita eo tsara zay ka ka efa maty-paika daholo any nytedi-dratsiny reny tory dada sy niny tsy vitan'izany fa hanao famadiana ankondry zareo fa reo fianakaviany sy ireo namany no anatrika an'izany ory vero sao dia mba tsahoan'olona no endriva aiza no avy tany tsy tenin'ny fianakaviana avy aty amin'irainao zany ny fasana tsy hoe azy rery sady amin'ny fomba sarotra ihany koa ny aneken'ireo avany amin'ndrana ny dadany amin'ny fasandrazana izy ireo e eno a dia mankasitraka zany koa vera setra ka ny tsy fantatrareo ange dia ty hoe ahoana na vita fasany any lafo no ry dada to sy neny to manaraka izany a le famadianaka sainy atao dia amin'ny alina fa inona daholo re zany e famadiana amin'ny alina efa vahomanao ny mpangady ny fasana sy ireo mpitandro ny filaminana finina mihitsy raha ny tena tadiavin'ireo e taiza teto ambonin'ny tany nisy an'izany famadiana amin'ny sasak'alina zany mahagaga koa ange dia ty rasetra manaiky be tsy mba manana azo ndamosiny ity e mba lehilahy ihany anefa ny tena mampalahelo ny zava-misy ry dada sy neny a mahatonga ny dada to setra tsy miteny io nge dia voany be manaiky fa be manaiky inona koa zany retsy a aleo zany ao nazava aminao amin'izany ry inona zany e ny atao hoe be manaiky a dia ody ratsy alain'ny tsy valahary eny amin'ireny mpitaiza olona ireny ary izay olona sendran'izany dia manaiky ho azy an'izay zavatra tiany mpanao ratsy atao azonao mazava ho azy ange zany risolo fa tratra ny be manaiky daholo tsika menakafy dia nanaiky nanome nidi-pasany e efa madiana amin'ny sasak'ala io ary nge ka saindry zareo atao amin'ny sabotsy efizay ho ny voatondro zandramada mpitaiza olona izany dia ahoana zany risolo efa tongotra kely ange zany e inona ny atao sa leo re tonga dia ifampiresaka amin'ireo fianakaviana aloha e dia hita eny dingana atao marina mihitsy zany ry dada aleo miaraka eny tsika sy dada dia mba mino koa ny fianakaviana satria fa volombelona mivantana mandehanara aloha nareo mianaka e dia mitandrema tsara indriry vero a efa tena mivoana tsy tokony ho izy mihitsy zany atondro zareo zany mety tsy ho saha kosa angamba ry setra sy ry Juliette hikirenao an'le famadiana an'io alina e fa ahoana efa sabotsy arak'le fotoana nomeny mantsy androany na dia ireo fianakaviana range nyteny daholo hoe tsy ho sahan'izany ireo e marina fa efa sabotsy tokoa androany fa tsy hainao zay rehefa avy eo mbola tsy misasaka angeny alina ehe matotsina eny sisionresaka tsika mandra-paharivon'ny andro dia tsy ho sary eo e aiza moa na enotsika an'izany aty asoavy masoandro e ny tanànandreo angeka eny ambomanarina e eny e ekeko izany fa ira maritiana mpivarotranana angeka makiny ambomanarina eny isan'andro e dia manenina olona be resaka sy tsy maty ambavany iny ka raha misy ny resaka tsy efa naheliny tety asoavy masoandro taty amintsika tety soa misy mandondony zany
iza koa ary zany manelinely lalina zany e. Fa firy aloha zao ron'io a? Folo alalatsaka 10 minitra zao e. Tandremy ianao rehefa mamohan'io varavarana io sao sanatria olon-dratsiny eo a. Leo voaiko aloha ron'io fa to dodina be mihitsy koa nge izy zany e. Marina ve zany? Fa izanao zany solo a, inona mataitaitra anao ao e? Ny zanaka Razily rahalahy dady tonga io ron'io a. Lasa any amin'ny fahasanana no ry Rasetra sy ry Juliette mianakavy ka mila mandeha any mijery ny zava-misy ny fianakaviantsika. Solo aleo idina ny trano dia manaraka anareo any a. Aka akanjo mafana fotsiny dia lasintsika. Anganary ianao dia ataovy tsara hidi ny trano e. Efa miandratsika ao ambany eo ry fianakaviana. Mitondra mpitandro ny filaminana ho zareo a. Fa rehefa manao tsy rariny dia toerina foana fa tsy hoe ekena foana izay ataony e. Zany efa maneno izany ny feoana mozika. Tena mahasaratsy mihitsy raha ireto. Moramora ianao ron'io a. Ireo mijanona ireo daholo ny fianakaviana. Baiko moa hoe mandehana moramora dia mitamondreny. Soa. Ary to be olona be miara-mitsika ilontsika reto e. Mpitandro ny filaminana koa moa reto mandrangaranga basy. Linany amin'ity famadihana amin'ny sasakalo ity ny olona ary tia hijery ny zavatra tsy fahita e. Dia tena hoe miaraka amin'ny mozika mihitsy nge. Tena mpamosavy azo tsapaitanana raha reto. Inona natao solo a? Tao mianana fotsiny tsika menakavy e. Inona natao? Afaka ninona amin'reto vava-basy e. Fa mifiry aloha zao e. Efa elaela ihany izay nahatongavantsika an'izay nefa mbola tsy mamofasana ihany zareo. Misasakalina ny fotoanany fanaovana araka ny tenin'ny vero. Ka ho tanterahan'izy ireo zany ny tenin'ny mpitaiza azy. Sola, jereo fa iny niakatra eo ambony fasana iny. Raha matoa antitra be manao akanjo mena be, izy iny e. Izy zany le hoe raha madam-pitaiza andreo e. Jereo anao nge e. Jereo fa mitondra tena mpanjaka be ny tany izy. Ary natsatony eo amin'ny varavara-pasana. Reo ihany koa fa efa manomboka mangady ny mpiady fasana. Inona moa solo ny tsy mampitovy an'izao amin'ny mpamaky fasana. Izany hoe nindreto fotsiny ny mody nanovana lalana manokana. Zay fa nisokatra ny fasana ary nivo a. Jerenao renidina ao am-pasana reny ry Rasetra. Nivo a. Indrazana nentina niakatra tao am-pasana iny zany dada. Tena tsy vanina raha ireo ron'io a. No ny vola sy ny fitiavaka rena ary ny voninahitra dia manao tao foana toy izao ve? Tsy rariny e. Sola, jereo fa lasa nandrivotra be teo ny andro. Jereo ihany koa reo volona mainty be manodidina ny fasanandreo. Fa lozina ny ty e. Fa lozina rety e. Lasa misy tadio ihany koa amin'ny manodidina ny fasana. Jiro be manazava amin'ny manodidina ary tao maroka tampoka teo mihitsy ry nivo a. Andao isoka oto fa ho ratsy ty tantary ty. Jereo fa mamono tena mitsoka daholo koa ny olona.
miaraka amin'ny etambe nyroasiny setra Juliette angatindre manao ny neny samy fevitra ao zany ry neny no izy fa misy inony voatendrasany amin'ny faritra ao no ry dada tosetra nampahafantarin'izy ireo ahy zany andinika aloha dia miverina raha mazotony andeha ony vero manahoana ianao dre fa misy inona indray tonga miaraka amin'ny entana ianao ay tonga ianao ry solo io vao anontaniako azy eo mihitsy zany ry dada fa araka ny lazaiko an'ny eny teo dia voatondrasany amin'ny faritra ao ny dada tosetra ary andeha atsoatsy dia mieritreritra aloha ary fandinika aminareo sineny marina mihitsy zany retsy dia nio tsara aloha vao manapa-kevitra tsisy ana entanao mihitsy any ary indrindra lavitra ny elanela-tany raha ny hevitra indray no anontanianao ry vero tsy avy hatrany ny antony dia tsotra ihany raha malala ny toetsain'i Juliette mino aho fa ampijaliany ihany ianao satria tsy eo anilanay ary ianao tsy ahavita nitsoaka avy any akory marina ny ianao ry dada za fotsiny aneny sy ny teny taty aminareo fa nampijaliany eny to Juliette tsy vaniny atao inona ary efa niatra tamiko daholo ny fijaliana ka miombon-kevitra amin'ny dada hoe za tsy andeha ho any fa maninona ny sy ny teny an'izany ry vero raha fantatro meloha aloha zany dia tena efa adiny nataoko tamin'iny tena olona mpamosavy mihitsy raha iny Juliette iny dia ahoana ho setra tamin'izany ry vero sofa efa vita ny fianaranao anaka rehefa andeha ihany koa ry zareo ka tsy fantatry dada tosetra ny amin'izany ary tsy niteny anizaniza mihitsy satria tsy maintsy fifamaliana be raha vaky ny resaka fianarako nefa mbola tsy vita tamin'ireny ka naleoko ny afy any raha ny foko no apariko amin'ny Juliette iny tena efa voavoniko iny nefa moa tsy ny fo no mibaiko fa ny saina araka ny teninao mazana ry solo mandefitra ary hono ary vero nandeha tokoa ve ianao tamin'iny famadihana amin'ny sasakarila nataony rasetra iny tsy nandeha ry dada amiko tsy famadihana amin'ny filazan'ireny fa fangalaran-drazana taza teto ambonin'ny tany misy famadihana amin'ny sasakarila ohatr'ireny dia inona mba resaresaka ny fanaovan'izy ireo tao aorian'iny famadihana amin'ny sasakarila nataon'indry vero mampatahotra be ona ry neny ny tany lafy tamin'ny nanitriana an'ilay razana nisy rivotra be fofofofo ka moa ve tsy tahaka an'izany kory ny ivo ny teto soavy masoandro tamin'ny alina iny efa marika izany fa amin'ny herin'ny maizina mihitsy ny nanatanterahany azoko nefa mbola mikiry andro zareo somary manahirana ihany inge ny mpiaramonina amintsika eto dia inona ny vakiana aloha amin'izany izay ahasoa ny fiainana eritreretina rasetra ka mahasosotra ihany ilay izy indraindraiko nitondro molotry ny hafa tsy lazaina tsony fa ho fitorako akaiko ny momba an'izany fantatro mantsy fa tsy maintsy ireo avanao eny soavy masoandro nay izao ny nanely an'izany ety tsy mino an'izany kosa Juliette sika ve ety ambo-manarina zareo eny soavy masoandro dia ho azo ekeny izany lalàna vita ty tongotra ny io ary mazava ny toetsain'ireo avanao tsy tiatsika ireo tsy mivanina mianakavy janony ihany izany resaka izany Juliette fa mitarika famaliana ho antsika eo indray rasetra enonao ve izany fioana varavarana amin'ny fo izany angatsy vao hidiny any ambany tiako tsara ka aleo aloha jereko ihany sao dia hiverino ny veriny efa folo alina ny aza rasetra ka raha tapa-kevitry no avy aty amintsika ihany fa izy tsy atondro tomato azy ny jiro nefa sady tsisy netsika teto angena zana ianao rasetra tananao ve izany mangatsika be mitazona ato anatin'ny maizina ato izany Juliette tsy mihetsika eto ambony fandriana ngiay fa aiza ianao izany
ianao ve zany fofopaty be zany raha sitra ohatran'le teny amin'ny fasana raha ny fitadidy koa azy day fofopaty mitofaka be zany ve dia tsy ho heniko e ary aleo mitady ny hevitra andretana ny tsiro aloha raha sitra hitanao ve io zavatra fotsifotsy be manoloana antsika eo ambaravarana io raha sitra fa aiza ianao e hitako io ry Juliette tovo mainka mitofaka be ange zany fofopaty zany de inona natao raha sitra me manatona anie le zavatra fotsifotsy be ty e to ollefa miotsaka be anytarehany zany goka be ihany koa masony tarafy ny hazavana amin'ny akanjo fotsiny ny tarehany valozina le ty e afereno any amin'ny toerana nakanareo aya tsy isany rainao rasetra monao ampasanao izy ary zao fotoana foy nomeko anareo raha tsy tafaverinareo amin'izany dia ho alaiko manaraka any ray aminareo endre tompoko inona nataonay zany re tompoko mankatsika rera amin'ny toerana nasinareo ah ka mila averinareo any amin'akanareo ah avereno ny famadihana amin'ny sasakalina natotosanyzany mazava mandra-pahavindrana-reo ah dia tonga ty foana isakalina ka apijalanareo ohatr'izao Juliette kelikely ta fotsy za koa nengeka misy manakenda raha sitry za tanana mangatsika be fofona re tompoko anao fa averinay any amin'ny toerana misy anao ianao dia aza-pitsalina ohatra zao tson'izay fontsy eo e mahaty a fontsy eo e ary namasaka vary maraina sady neny a za nge retsy ry vero ka mifo maraina be ohatr' izao foana e rena mahavarina anareo mianaka ato an-dakozia ato e sa zao le hoe ela tsy niaraka nahandro sakafo dia mitafa-maharitra eve fa mifo dady e manaony ianao manaony ianao anaka ary ianao tia marina moa zany dia tsy handalo any amin'ny rasetra antsony fa handalo eny aninona tsony koa morsolo a tsy hamenatra ny Juliette raha tsy saininy mihitsy ny anymapoizina amin'ny vero raha vao makenika amin'ny teny hoe tsy andeha hanaraka azy eny e marina ihany aloha ny dady e na dia nanampiany dady atosetra tamin'ny fianarana ihany ary dre orizy mianaka enonareo ve zany feona fiary zany sady to mijanona ho tokotany ange izy zany e aleo jereko eto ambaravarakely eto aloha ary atra dady atosetra sy neny tory ary dada sy neny a inona setra Juliette hoe ry vero aninona ty tena ry zareo mariny reo e tena tsy azoko mihitsy ny tiany atao a natao reny ny famadihana amin'ny sasakalina natao atsokosoko tsy nalalana-katy sa tonga irehareny ray dia ho ataoko maivany eto reo ry solo raha mitetiky ny anao an'izany io a ny andray ny eritreritro ry dada sy neny dia engavy aminareo ny mba hitondrana iaraka amin'izy ireo tsy isy anefa izany nahita lao fatratra eo ary dada toa orsolo a diso hoe tsika raha tsy voaina ny trano e tsy mety re zany ry nivo a aleo ampandrosoana dia hitsina sy ho tenenina amin'ny tsy mety ataony e ary ho hita eo izay heviny
ody nareo aty ry solo a voairery nivo a nivo mandehana sokafo ny varavarana fa aza manao folo lentika toy izao ianao ka marina kosa neny aneny ry dady raha tsy saina ohatra re mendrika tsovoina varavarana nareo mianaka ho aza manao toy izany tsy tsaroanareo nga le tenin'ny soratra masina hoe manova soa an'ireo izay nanao ratsy anao ho sokafako ary mivaravarana ry solo ary ho ampandro soko izy ireo fa raha mianan-kendry mivazavazy eo kosa dia mialatsiny aminao ody ry nivo ody nareo aty manahoana nivo mialatsiny fa manelingela vao maraina manahoana kiry nivo ary mbola mamerina fialatsiny ihany koa azafady akira manelingelina maraina manahoana nareo inona hono izany azo atao anareo izany ampandrosoa re ampandrosoa nyvahiny ry nivo fa aza velanao ambaravaranao mandrosoa mandrosoa nareo manahoana nareo mianaka misaotra le tsy risolona ndray any ato an-tranonareo mahatsiaro menatra tokoa izay amin'izao eny indrindra fa nareo mianaka ry nivo sy vero tena mifona aminareo tokoa rery izy telo mianaka mahatsapa eto fa diso tanteraka setra Juliety tena tsy mahazava amiko ny tianareo atao tsisy nanameloko anareo ange teo ary mbola tsy nilobavy izahay telo mianaka mazava izany ry solo ny raha nahita ary mibaribary toy ny vaiakandrina ny zavatra nataon'ireo fetsarambela tsy fotsiny ny antony atongavany eto nivo aza mandatsa ohatra izany ianao diso ary tsy manana ny rary mihitsy izay na nazava zato sy arivo eto ary mangataka anareo izay mba iainao anaty fotoana vitsy ny fanazavana entinay tsy hanamary tena akory sanatria fa hanazava fotsiny ihany setra izay ve la vao tonga sainanao an'izany efa tafafindra any amin'ny fasana izay namboarinareo ny taolam-balony dada tsoroko amin'ny lalina efa ry setra fa tsy dada larery akory iny tsy larery ny naterany anapiako an'izay tenin'ny solo izay na dia nampilaza taminay ara ve dia mifafambaraka ao anareo eny fa na dia hoe nydonganina aza amin'ny fianakaviana solo angery setraka raha alanao foana io teny-mbadinao io foana no arahanao olona efa tsy vanina io za reny ratsy rizy mianakavy avy amiko daholo ny antony reny ary noho ny fitazonakody ihany koa niteritra tamin'ny ody ratsy ry ary zareo za ihany mipotika ty oriana mamelahana reo telo mianaka hitantarana anjoanay Juliety alina nampatahotra sy nampiororo tanteraka ary niatra manaina mihitsy nanjoanay mivady alina fampitahorana sy fanakendanana nataon'ilay olona efa maty anay anapiako an'izany jerenareo nge nitendanay mivady mangana be daholo noho ny fanakaindanana atao taminay tsy hoe mandatsa anareo sanatria fa mba tsy niainareo arany esoriny ny razana ingeka mananjiny ary dinio reny miseho amin'ny aina manjery reny ny gazety sy ny sisa raha misy olona ray vonoana ny razana dia tsy maintsy hiteny foana na atsokosoko ary ny namonoana azy na afenina ny andavaka lalina ary ny mbola mipoitra foana izany tsy tao an-tsainao akory Juliette dia tia ny ody ratsy ingeka mampivoakalina raha topoiny efa nitondra voakalina mihitsy izany irinivo ary efa mivoaka daholo eto ny marina ka tsy hamenatrany milaza an'izany ny angatahako aminareo dia ny amela diso ary mangataka fonana aminareo efa ny voakalina hoe noro Juliety fa losinarety ny vadiko mpamisavy ary mivoakalina mihitsy
Nenito Juliette raha tsy mandiso ahy izany ny eritreritro dia ianao mihitsy izany ilay hitako sy nampitahotra andray aliny. Sandrindry ry vero aho, ary tsy ny hamonanao akory ny tanjoko fa ny ampatorianao mba handehanako ivoakalina. Tsy vaniny ianao Juliette aho, no heveriko fa hifanampy ahy eo amin'ny fiainana ianao, nefa vao mainka rangory ratsy saina nanimba amin'ny fiainako manontolo. Volona ho faty ny mendrika anao. Setra milamina aloha e lahy, tsy ahavitana ninina toy izao e. Aleo tony sy milamima ihany tsika aloha. Efa fantsinan tsy mety no atao eto fa tsy valifaty ny zava-nisy teo aloha akory. Marina mihitsy izany solo ary mino ary zareo fa matombo voaka daholo izao dia tokony handinika sy hanatsara no avy amin'izay tsika ary ala amin'ny ratsy fanao ihany koa. Minisy mandoalika eto anatrehanareo ary izy mianakavy aho, indrindra fa ianao Rasetra. Tsy hamerina andatsy fanaoko intsony aho, ary tsy tazana ody eo amin'ny androm-piainako manomboka anio. Tohina loatra mifoka ry zareo averao mihitsy aloha hitomany. Rasetra Juliette, inona ary ty ataonareo ty e? Vahaolana ialana amin'ny zavatra nanjohanareo alina eritreretina fa tsy lozanareo mitomany eo fotsiny ka. Dia inona tokoa aloha ny atao ry izy mivady Izao ry izy telo mianaka, ny vahaolana tsotra araka ny tenin'ilay olona niseho tamin'ny alina dia ny hamerenana azy anganao fahasananakana azy. Raha ny nambarany anay dia izao hoe ho atao takany nakana azy tao ihany. Dia ho averina indray izany ny famadiana amin'ny sasakalina ary Nenito. Tsy maintsy atao izany ry vero mba elana amin'ny loza rehetra mety hitranga. Dia ahoana izany ry izy mivady tsy ho enatreo anatrehan'ny mpiarabelona ve izany? Ary ireo fianakaviana ihany koa ve dia anaika an'izany? Aza manany amin'izany nareo fa aleo izany ho andamina andreo fianakaviana. Izay no andany lany rehetra amin'izany ary atao raha-pajakana raha ilainy izany. Nianatra izany ronivo tsy atao olana ary miangavy alahary solo mba hanampy amin'izany. Eo ihany koa nareo mianaka ronivo sovero Na dia andaniana fananana aza dia tsy maintsy atao famadiana ny sasakalo io satria izay no ampilamina sy ho fandaminana ny fianakaviana rehetra ary andravina ny disadisana izy. Eny hifanampy aminareo izahay Rasetra Juliette ary fanohana eo foantsika. Misaotra nareo telo mianaka manana ny fandavan-tena toy izany ary tsy hoe taitaitra akory aho manao ity fa ialana amin'ny loza mety hitranga satria fe-potoana fohy no angatahan'ilay razana nalaina sy tonga tao aminay. Eny marina fa nety-po tokoa ka nitondra ho fahavalo anareo mihitsy aza. Ankehitriny kosa dia tsy hanao fovato aminareo ahy vonina ihany koa ny fanolotanana aminareo. Misaotra ry izy telo mianaka, ny eloka hibaboana tokoa modirariny ka tsapanay izany ary manoloan'izany dia manapa-kevitra hoe ny trano rehetra alova avy amin'ny dada ilay sorisolo dia aleo vomeko sy hosoratako amin'ny lahary ho foko anareo telo mianaka izany na dia ny trano be nahorinay eo amboniny ary fonay ho anareo telo mianaka mena hivola ihany koa nareo mba hivelomana ary fiara ray. Fa ino dia atao Rasetra? Izay angeka tsy niteny sandam-boolana tambony raha hanampy anareo sao dia mba tsy mety izany ka? Sao dia mba tsy mety izany Rasetra, mifandamia tsara aloha nareo mivady Nivo mendrika homena an'izany nareo ary marina ny andro Rasetra tsy ho voavidy vola raha nysoso ny fandeferana nataonareo. Nefa izay ny hitana efa mety ary aza manana fanahiana fa avy eo am-pony tanteraka re izany Dia inona indray mba nareo ry dada tosy ny Nenito efa ao anaty fandaharam-potoana ny daholo izany retsy ry vero ary everiko ihany aza manany aminay eo afa efa vita lamina izany, efa hividy tany ary hanorina trano any amin'ny toerana izay sy Rasetra any amin'ny faritany izay. Ho an'ny larisolo hifonako lesy mifikasany ratsiko anatanteraka ny akan'ny taolam-balon'ny dada. Tsy ak' izany ary amerina ilay razan'olona no tanterahantsika amin'ny famadiana amin'ny sasakalo io fa tsy akany any dada tsony. Aleo finosinao ny razana dia nijanonao ihany izy. Ho anao indray ry vero, hifonako ny rehetra izay nampijaly anao nandritra ny petrahanao tao aminay na ny teo amin'ny Juliette izany.
Anapiako an'izany ry vero a. Za tena mihitsy ny fona aminao. Ny mahakasika ny andehanana indray, arakaraka raha mazoto ianao dia vonina ny hitondranao zahay. Raha hijanona kosa ianao dia izao. Anerana ny fampijaliana izay nataoko taminao dia amin'ny taom-pianarana manaraka dia izay ny antoka ny momba sy mahakasika ny fianaranao rehetra. Ny momba n'izay indray ry Juliette, raha sitrakareo dia aleo re mba hijanona misy mba hanampy anay sa ahoana ry solo? Eny efa mba nifandinika ihany moa izay telo mianaka ka izay ny tapaka ka aza tsy indrindra rery izy mivady eo. Eny teny rana ny tsara indrindra ry izy telo mianaka, ary kirindonina mpanao tao foana anay ka tsisy tsinona ny amin'ny fijanona amin'ny vero. Izay lava ry zareo fa aleo anatina andreo fianakaviana ifampiresaka mahakasika amin'ny famadihana amin'ny sasakalina. Tia moa ilay araka ny fitenenana hoe anantena niza ka ny havana no asian-dratsy. Natolotry ny ase amin'ny radio anareo teo. Famadihana amin'ny sasakalina. Tantara indray miseho misy ratany kalomba. Novelomin'ny Saoly Rakotonanahary, Fifi Nanja. Miaraka tamin'ny Ralala sy Christophe Rabiarimanana. Nandray feo sy nandrindra ra teknika Aro Nanatontosa Nanja Razafindrakoto.
tontolon'ny tantara.
tontolon'ny tantara.